ataonao an'io Israely. Lehilahy be karahanareo io da viavina totoina avila masay. Nalaina tandrano liabany ze sitapatonoke, nalaina tandrano lieliny ze sitapatagnane. Katanao an'io Iziro, katanao an'io Izinga, natotakigne manambate nazia tero lavanake. Misharamba reta reta, yo. Sotra sika rehetra izay nampiara-peo niaraka amin'ny kopikolehan'ny Piero Matatana. Tamin'ny herina izy niaraka amin'ilay tena izy a, androany izy a nitondra an'izay hira ny lamilamoiny izay a. Nanahoana amin'izay raha ny hevitrareo mpitsara indray? Raha ny hevitro manokana aloha dia efa mitovy sady izay raha tamin'ny herinandro tena fanompanina kely mihitsiny. Fa toy izy foana, fa raha ataonao, raha mitohy foana ny fikiranao dia tokony ianao ny azo an'io a. Ay, toy izy foana fa tsara e, izay. Mankasitraka ny fala, mankasitraka anao ihany koa. Eto moa izany dia